Mbola ankafan'ny hatrany iray tompoko lasy tompoko vavy no hoe tsy tena nitokantranonao amin'izao alahady alina izao amin'ny alalan'ny fandaharana mahery. Atolotra antsika ny arahaba ary asaina mpanajanytsika anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Tolony baolina kitra avy hatrany no entintsika manomboka ny fotoana amin'n'ity hariva ity. Vokatra tsara no azon'ny Madagasikara teo amin'ny sokajy izazavavy eo amin'ny UFOI ho an'ny latsaky ny 20 taona izay tanterahana tatsy amin'ny nosy Maurice nandritra ny andro maromaro izay vahositra ho tompon-daka ny barean'ny Madagasikara sokajy vehivavy ho an'ny latsaky ny 20 taona. Ny namana Zakino no mitatitra antsika izay vaovao izay. L'équipe Pirenena vehivavy malagasy taranja baolina kitra sokajy latsaky ny 20 taona no vohitra ho tompon-daka ny fifaninanana nandraisan'ireo nosy aty amin'ny faritry ny ranomasimbe andehanana anjara na ny UDFOI U20 fifaninanana izay nifarana tatsy amin'ny nosy Maurice androany Tolakandro. Tsy ampy ny batan'ny renonezy ny amboara tokoa mantsy ny fandresena tamin'ny sahenina no telo nanoloanany Mayotte androany Tolakandro nandritra ny andro farany. Mariana va tsy nilalao intsony tovavy malagasy androany saingy nandresy tamin'ny savaly noroan'ny Mayotte ny zoma Tolakandro teo. Ny loh izay dia nisesy nahazotra kefa tamin'ny malagasy Maurice Rodrigue rehefa nomotsanony tamin'ny samavesatra. Teo amin'ny andro voalohany dia ila réunion ihany no nahavita nitazona ady sala rainoraina ekipa pirenena malagasy. Nanomboka miaron-doha amin'izay arak'izany ny baolina kitra vehivavy malagasy taoriny ny vokatra azo tany amin'ny UDFOI U20. Ankoatra ny amboara sy ny medaly volamena azo ny tovavy malagasy moa dia vohitra ho mpilalao mendrika tamin'ity fifaninanana ity hitombo Jacque Novelina. Ny fanirin'ny rehetra dia nitoizan'izany fahombiazana eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra vehivavy izany. Izay ny eo amin'iny fa iverina eto Madagasikara tsika iresaka ny Pro League izay nisy olona kidrakidra androany tany Mahajanga teo amin'ny fionana teo amin'ny Elzeko sy ny Fosa Junior izany izay nitsahatra teo amin'ny minitra fahatelo amby fitopolo moa ny lalaon'ny Rotota noho ny fandavany zareo avy eo amin'ny Elzeko plus ny penalty izay nambaran'ny mpitsara izay azon'ny Fosa Junior. Ny farana ny lalao ary taty ivelany dia mbola nitoy ny kidrakidra ka saika ireo mpijery mpomba ny an-tanin'ny sinakilany iray no saika anisehony izay kidrakidra izay mbola tsy fantatra moa izany dia fanapaha-kevitra farany mahakasika iny lalao ny Pro League izay vimpiotrohan'ny Fosa Junior sy ny Elzeko plus izay hitondra fanazavana misimisy kokoa mahakasika izay zavatra nisy tany Mahajanga izay ny namana Zakino Rakotomanana amin'ity hariva ity izay any an-toerana amin'izao fotoana izao. Anosy ambanin-drahona ny andro fasivy ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly taranja baolina kitra sokajy divisionna voalohany elita na ny Orange Pro League. Rava tsy lera tokoa mantsy ny fionana teo amin'ny Fosa Junior FC Boeny sy ny Elzeko plus Analamanga io Tolakandro io atany amin'ny kianja rabe mananjara Mahajanga. Izany dia ataorin'ny penalty azo ny Fosa Junior FC teo amin'ny hitra faharoa amin'ny fitopolo. Tsy nankasitrahan'ny mpilalao sy ny mpitantana tao amin'ny Elzeko plus mantsy izany fanapa-kevitry ny mpitsara izany ka niteraka savorivory teny ambony kianja. Naharitra amin'ny hitra maromaro ny fifanjevoana. Ny Fosa Junior FC tetsy an-daniny dia vonona andaka ny penalty. Tsy nety nanohy ny lalao intsony kosa ny Elzeko plus. Nanapa-kevitra ary ny mpitsara ny andravan'ny lalao teo amin'ny hitra faharoa amin'ny 20. Mariana fa nitarika tamin'ny sarainy ohatra ny Elzeko plus ny aloha izay tranga izay. Mamony tena mantsy Teodan teo amin'ny hitra fahenina amby efapolo rehefa nitsenany kofraono dakany bila tamin'ny tongony. Andrasana arak'izany ny fanapa-kevitry ny tompon'andraikitra amin'nyity tranga niseho tany Mahajanga ity. Ankoatr'izay tetsy amin'ny kianja Mahamasina dia nisarakady sahala telo no telo ny ASG Tomada sy ny Kosfa Analamanga. Vokatra izay mbola mametraka hatrany miaramila eo amin'ny larana voalohan'ny vonjimaika amin'n'ity fifaninanana Orange Pro League ity. Androany alahady ihany dia tany amin'ny kianja nampasambazaha Fianarantsoa resy ny zanakala FC Matsiatra Ambony tamin'ny saroana ohatra ny FCA Ilakaka Iorombe. Torak'izany ihany koa dia tamin'ny elanelany saroana ohatra io no nandavoniny sady Mahanalamanga ny ekipany tiakitra FC Atsinanana tany amin'ny stadioma Barikadimy Tomasina. Ny andro ny sabotsy indray tetsy amin'ny kianja Mahamasina dia nisaraka ady sahala samy tsy nisy nitoko ny ekipan'ny Jesaya Bongolava sy ny Knapsa Sporitas. Amin'ny mahafionan'ny ekipa tafiditra ao anatin'ny larana telo voalohany vonjimaika azy dia niady hatramin'ny farany lalao ny fandombiasana ny fanafiana ho an'ny Rotota. Samy isaika natafiditra baolina avokoa na ny Jesaya na ny Knapsa Sport tamin'ity lalao ity. Hiravaka Sivan ho an'ny Jesaya, Ray Armando kosa ho an'ny Knapsa Sport.
Ni fanida dalana tamin'ny lalona tony andro sabotsy teo mamasiny dia nomotsan'ny 3 FP tuliara tsimandrefana tamin'ny saefatra nohotra ny ekipa ny club manalanjorofo tany amin'ny kianja metre kira tuliara dia iny andro fasiviny anko no manakatana ny fifananana orange pro league amin'ny titona 7/12 ity ny volana febroary indray vao itoy ny fifananana ary hiditra amin'ny andro fahafolo izany eo amin'ny baolina kitra ho an'ny pro league fa ho an'ny etona lamanga kosa indray fidina ny tompon-daka ny ligna lamanga ho an'ny divisiona voalohany niditra teo amin'ny andro fahavalo ny fifaninanana tamin'ny ity faran'ny herinandro ity mbola namanazakiny ohatrany no mitatitra ny vaovao ho antsika Lalao telo tafiditra amin'ny andro fahavalo ny fiadinan'ny tompon-daka ny ligna analamanga taranja baolina kitra sokajy divisiona voalohany no natao tetsy amin'ny kianja mamasina ny alakamisy teo teo amin'ny lalao voalohany dia nanao ifaombiazany ekipan'ny kinapy satana rehefa nandavy ny ekipan'ny sery fatany sadeoohatra Ny sefefa nefa dia nandresy tamin'ny sareny ohatra nisika foty ny alady lasa teo teo amin'ny lalao tarany andro fahenina narak'izay dia nivoaka sepotra ny ekipan'ny sika foty vao nandresy ny ekipan'ny disiple fc tamin'ny satelo ny disiple fc no nanokatra finiisy rehefa nitarika areny ohatra teo ampelatsazatra maromaro ny baolina tokony tafiditry ny disiple fc teo amin'ny fizara-potoana faharoa saingy ny koropaka hatrany ireo loha laharana Kilan'izay dia nampiteniny traikefany ny mpilalao ao amin'ny ekipan'ny kommune Antananarivo renivohitra tamin'ny fampidirana baolina telo ny sesa la voatazony isika foty hatrany arak'izany ny larana voalohany vonjomaiky amin'nyity fifaninanana sokajy divisiona voalohany eto analamanga ity ary farany dia nysarakady sahala rainoray ny 5 FC sy ny mivan Niadatra ny farany ity lalao anisany nandrasan'ny mpanaraka amin'ny baolina kitra eto analamanga ity satria ny ekipa laharana faharoa sy fahatelo vonjomaika ny fandona
Makasika izay baolina kitra eto Analamanga izay raha ny vokatra tonga eto am-pelatanana tamin'ny lalao androany dia ny Knapsa Analamanga nandresy ny Semisela tamin'isa telo noray ary ny Fosa Junior Espoir nandresy ny Kospena tamin'isa roa noatra. Fa amin'ity hariva ity dia hitondra fanazavana mahakasika indrindra ny hotony izay fananana eo anivon'ny ligna Analamanga izay ny filohany Andriamatoa Entsoa Rakotoarimanana na Itaota. Volontaine comme des bras faits sans battre la cigarette, on dit faire un tonne de tia, des bras ni à faci qui marine, tonne à fofo. On a raccé, dia ni tonne topila lovana, dia mtuyam ni tumetum faranam faran fulana januar. C'est ni sam tukun fatram saison, sultan en Allemagne, yarkani, sam penata Madagascar. La janatsania, fatatsika, fatumetana yena fur. Ni sen ni pifanina ni tom ni digra na lamanga ni digreetra manera na ni Madagascar dia mbola manenjika izay fetra ni sa folo izay zao amintsika miteny zao izany hoe otratrarina amin'ny tapaka ny zavy eo izany ireo valo dia na hoe azo atao hoe hiatrika ny fifaninanana hiadinany tompon-daka ny digra na lamanga izany hoe ireo valo ireo tonga dia hiatrika ny lalaom-pahefantarana avy hatrany dia izay mahazo ny amboara moa izany nysolotenana Analamanga fa misaotsika miteny izao izany a mbola mandeha ny fiadivana an'izay ekipa valo hiatrika an'izay ireo ekipa enina tavela kosa amin'ireo efatra ambin'ny folo mifaninana dia tonga dia hiatrika avy hatrany amin'ny deuxième division iadivana ny anankiroa hiakatra première division izany amenao n'io valo io a amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Efa andro vitsivitsy ny vita ny fahitanareo ny avy teknikan'ny ankizy izay hita hoe miatanora ny première division eto Analamanga. Izay mihitsy ny nahafaly tamin'ny teny atoroko satria ireo tanora teraka tamin'ny taona roa arivo izay narahan'ny liga hatramin'izay a no manao ny championat amin'izao antsika miteny zao ary miezaky ny manatanora an'izany daholo a ireo club amin'izao antsika miteny zao ary mirapiratra ireo a afaka roa taona eo dia miteny anao a fa anana zoera tsara indray tsika eto Madagasikara. Amaranantsika ny resaka baolina kitra dia tonga eto Madagasikara ilay kitany baolina kitra frantsay fahiny Florent Malouda izay miara-miasa amin'ny vondrona Filatex ametraka fotodrafitrasa goavana ho an'ny baolina kitra eto Madagasikara izy sy miaraka amin'izay vondrona Filatex izay akademia ny baolina kitra izay amolavolana ireo atao hoe zaza malagasy ho lasa mpilalao matianina. Ny alarobia hariva teo dia nitafa tamin'ny mpanao gazety tetsy akadim-bahoaka izy ireo nampafantatra misimisy kokoa mahakasika ity akademia ny baolina kitra ity. Tetika sa goavana ho an'ny baolina kitra no apetraka eto Madagasikara akademia ny baolina kitra. Iarana totosa ity tetikasa ity i Florent Malouda mpilalao baolina kitra tao anatin'ny ekipa pirenena frantsay vahiny no sady nilalao tao amin'ny ekipan'ny Chelsea tany Angletera ihany koa sy miaraka amin'ny vondrona Filatex. Arak'izany dia tonga teto Madagasikara mihitsy i Florent Malouda nampahafantatra misimisy kokoa ny tetikasa. Ny alarobia hariva teo dia nitafa tamin'ny mpanao gazety tetsy akadim-bahoaka ny vondrona Filatex sy Florent Malouda. Déjà pour resituer par rapport à l'étape dans laquelle je me situe professionnellement. Donc je suis en train de passer un master avec l'UEFA par rapport au management du sport et marketing, développement, droit. Et en fait, mon apport sera une expertise par rapport à mon expérience de joueur, mon expérience d'adolescent aussi qui est passé par des académies, donc d'adolescent originaire de Guyane aussi, donc un peu similaire à Madagascar. Et ensuite par rapport à ce master que je suis en train de passer, donc, qui est aussi sur une période de 2 ans, il était intéressant pour moi de trouver un projet et j'avais choisi depuis longtemps l'optique de développement parce que chez moi en Guyane j'ai financé des projets donc je connais les problématiques. J'ai aussi une fondation donc j'ai eu le volet aussi fondation puisque c'est la fondation Filatex aussi qui est partenaire du projet. Fantatra nandritra izany fiona izany fa isan'ny akademia baolina kitra sangany ety amin'ny faritry ny ranomisy be indiana ity apetraka eto Madagasikara ity
Arta rumbifulu fula na nifana mbara na ilo futu taftaza sa anumpu kantona rupul suru arivu. Tumbara na ufita mnifula na tulai raki amu rupul suru arivu leo futu taftaza reet ilaina mti akademi iti. Tanzo na mtetikiasa ni amoa na pila loma lakasu ulasa matian. Isi teknisyan na mbune fia nifela ni wafi tumatakasikiara ampita ntrakefa ni am teknisyan na malakasi. Araka nifana safana ni menisarea fia umfundu na fila teksa tia uwe sana aleo tena amfangu tina nantena ni akademi. Nous sommes tia ici ni sara nous allons nous enquis à nous faire une omniti académie une pôle kita iti à côté une pôle kita tia ici ni fampenara na tien pirenien a faïni si informatique si ni maroaf à tête timbola si vous farta masava ni scatton itra à omniti académie une pôle kita iti si ni terana metra anaz la tefa mandia zanfio va mettre ouen soif masoan. Izany makasika ny baolina kitra fa hivadika amin'ny taranja basketball isika satria dia manao izay ho afany ihany koa ary mendrim-piderana ny zava-bitan'ny GNBC eo amin'ny basketball aty Afrika amin'izao fotoana izao ho an'ny klub io satria dia rehefa androany amin'ny valo ora sasany alina dia tafita hiatrika ny famaranana izay hikatoka amin'ny Patriot BBC avy any Rwanda ny ekipa malagasy eo amin'nyity fifaninanana ity azo lazaina fa dia miakatra avo dia avo ny lentan'ny basketball malagasy raha ity zava-bitan'ny GNBC ity. Rehefa avy eo amin'ny valo ora sasany alina no hiatrika ny famaranan'ny fidinana faharoa ny fidinan'ny tompon-dakan'ny Afrika isadarika taranja basket na ny fifaninanana Elite 16 ny ekipan'ny GNBC avy eto Madagasikara. Fifaninanana izay ataony Kigali Rwanda ary fandonany amin'ny ekipan'ny Patriots BBC avy any Rwanda ihany. Tsy ivina fa niondrika tamin'ny isa efatra amin'ny sivifolo no valo amin'ny valopolo nanoloana ity ekipa rwandaizy ity ny solotena malagasy teo amin'ny andro fahatelo faran'ny fifanitsanana isambondrona. Taorian' izay dia efa tany amin'nitra faran'ny lalao vao nandresiny ekipan'ny Ferrovaro de Maputo tamin'ny isa efatra amin'ny sivifolo no sivifolo ny GMBC teo amin'ny manasadalana. Ny elo izay dia nanilika ny ekipan'ny Jigate avy any Tanzania tamin'ny isa fito amin'ny valopolo no telo ambinimpolo ny solotena malagasy ary farany teo amin'ny lalao voalohany dia nandresiny ekipan'ny Unza Pasers avy any Zambia teo amin'ny andro voalohany. Fotoana anaovan'ny GNBC ny valinadiny arak'izany io famaranana atao rehefa avy eo na dia ilalao an-taniny ary ny Patriots BBC. Ivadika eo amin'ny taranja baolina lavalava isika fantatra taorin'ny lalao ampavalindanina izay ampahefadalana azafady indrindra izay nitaterahana androany ireo filevana efatra tafita hiatrika ny manasadalana ka isan'izany ny COSFA ny FT Mamantsakaray ny KNAPS ary ny TFA anaty azo ireo izany no efatra tafita hiatrika ny dingan'ny manasadalana ao amin'ny Gold Top Point ho an'ny Skat Federal Union ka dia hoarahantsika ary ao anatin'ity fanadidiana ity ny fizotron'ny lalao ho teny amin'ny kianja makendo tapenaka atao amin'n'ity androany ity. Ah!
Tafitam dingan ni mana satala na ni tefa na tias ni fte mama sakarai ni knap sar ni kosfa tauri ni lalo apa ya fatala na zenta tirana ruanti ni mkian sama kian tu tapenak. Muka foi tam ni sa ter te ter tiano bropul nura kian bropul nuna tafa fokan meramila mano akan zume nam ni sar nan lona ni troas fpe mano futsi. Isan ni lalo na pisang kam tuet hata ni boluan katam ni faran ni fiona na tiwa mdu tut. Sam ni lalo tawa na teknik nan troas fpe nan kosfa nan ditan falpul ni tan lalovan. Tiap visarap tu no volun dia zaret tu rasif penun tak jatam nila nila ni satel tu lebih full no full. Ni fantan tak cara nila laut tiom saya visarap tu no volun saya nanti kita nak tutup kelasan tu rasif pe. Tiap fizarap tu na faru dia nanggu takkan lalau tawa na tefa na tanem truakar. Ifan tu biasa na entar kini sa tanem sledape. Sangi napsio ni ma meramila matan sakazin kosfa tanem ni ni tafaran ka izmu tafafoka iya kata ni mana satalan. Isan ni lalau ni apa kaya antun ya pai fatal nanti om ni FTM mama sakarai mana mangga sih iskara mana maaf. Lalu semar nanti sifat enak ni cerku sana apa vandal nanti om fionan kenap sama nomaint sini TV mana kas nama nomaint. Lesen kenap sa tam nisa tiom berpuluh rajam berpuluhan ni fan TV mah nanti kisa atau ni bolun kata ni faran ni bagian manusia dan di jam fan pul ni jam lalovan. Tapi em tim ni cafaran fok nanti maaf ni TV mah saya ingat sih napi vanisa atau ni misalnya tapi insun. Tapi ta am ni amana setala na yang cu ni TV nanti azu. Refa Nadesi ini terus refai tam ni sama-sama falom propulu lufan.
On izay taranja bola lavalava izay ihany dia ao anatin'ny fanomana tena tanteraka ny maki vehivavy izay hiatrika ny fandinanana repesazy izay mbola edina tapakila andehanana any amin'ny lalao olimpika moa izy ity za firenena 15 amin'ny kontinanta 5 no miady laharana azo izay tapakila izay andehanana any amin'ny lalao olimpika isan'izany Madagasikara dia arahantsika eo anatin'ity fanadidiana ity ny fanomana tena an'izy ireo izay somary mafimafy ihany ny fanomana tena kanefa dia misedra olana ihany ireto vehivavy malagasy ireto Pilalao valo ambin'ny folo miravavy no manoma tena hiatrika ny repesazy iadina ny tapakila andehanana any amin'ny lalao olimpika any Japon. Raha tsy misy ny fiovana dia ny volana febroary 2022 izao no anao ity lalao ity izy ireo mafy ny kotrana. Efa ambolana maromaro no nanoma tena ny maki vehivavy mafy ny kotrana hoe erika sefo kanefa tsy maintsy atrehana noho izany dia manao antso avo amin'ny malalatanana sy ny malagasy rugby izy ireo mba hanohana raha-tsakafo ny mpilalao. Ny tena homanina amin'izao de ny repesazy a jeux olympiques 2020 tao any Japon, zany hoe qualifié zany tsika manao an'le repesazy taorianan'le tournoi natao tany Tunisie teo 3e place tsika de qualifié tsika manao an'le repesazy. Tsamin'izao aloha ny calendrier de hoe mois de février no anaovana an'io repesazy io, zay mahatonga anay miomana de zao efa nanomboka novambra moa zany zay niomana androany zany zao hoe manao musculation. Izavy mety hoe mifanena amintsika zany mifandona amle repesazy efa fanehoana ny fandehana. Ny repesazy zany a ekipa 15 fandroany amin'izao zany tsika manao repesazy tany Dublin tamin'ny 2016 tamin'ny Jeux Olympiques manao repesazy tany Dublin tsika classé 13e 12e tsika amin'ny ekipa 15 nandray anjara. Amin'ity indray zany a misy ekipa 15 mandray anjara any a, misy représentant ny Afrika de misy ny Oceania de misy ny Européanne. De ao anatin'izay zany no akanana kiroa amin'izay 15 zay. Ny mafimafy any amin'ny manao repesazy zany a ny frantsay zany mbola tsy mahazo bie manao jeux olympique ny vehivavy ny azy a de izy ao anatin'le manao an'le repesazy any. De eo koa Irlande a, any koa misy Russie a raha afaka manao moa Russie raha de ny sarotsy mahazo azy iny. De ny Russie mbola zay koa mbola mafy any a, misy Kazakhstan a, misy Colombie any a, maromaro zany ny ekipa any. Mpilalao telo amin'ireo valo ambin'ny folo ireo ihany no mba manana anton'asa fivelomana maharitra, isan'izany Laurence Rasoanandrasana izay manantena fa isan'ny mitondra fahazavana ho azy eo amin'ny fiainany taranja baolina lavalava. Tena mafy mihitsy ny entraînement satria izay zao a ao anatin'le préparation nefa tsisy ninino mahazonay na resaka sakafo na resaka régime de tsisy izay zany tsy miasa. Le fanomanana zany zay nefa tsisy nilina na regime na solona fre tsisy zay koa donka tsy mbola misy asa tsy miasa mihitsy. Inona zany mba hetahetanao? Ny hetahetako manokana zany a de mba tserena manokana ny rugbyrehivavy indrindra fa izay le mivoaka mandeha foana nefa tsisy tombontsoa. Le tombontsoa zany a mivoaka mahita faritany fotsiny a fa tsisy hoe tombontsoa mba hoe tonga avany ianao de mba misy asa manokana hoe ty ho anao manokana zay zany ny andrasanay. De manahoana nefa mifandaminanao ny atao hoe fiainana zany ny fiaina tokantrano sy ny fiainam-pianakaviana ao anatin'izay hoe aty amin'ny maki zay. Izany ezahana lama nefa na tsy maharaka ny vola sy ny rehetrarehetra na eo amin'ny materiel raha tsy de misy ho anay manokana na ny regime. Ialatsina isy ny alarbi ary ny zoma no manao ny fanazaratena ny reto maki vehivavy reto ho an'izay hitondra fanohanana ho azy ireo eny amin'ny kianja maki Andohatapenaka. Omaly no nanompoka ny taom-pilalaovana taom-pilomanosana 5/2020 ho an'ny taranja alomano. Ligiparitra efatra no niatrika fifaninanana teto Analamanga izay nisy mpilomano 7/73. Ho an'ny tany Antsinanana kosa sy tany Boeny dia samy nanatanteraka izay ihany koa izy ireo androany miara-dalana amin'izay ny test de classement ho an'ireo mpilomano malagasy.
Pilmano misa fitomben pulo amsat fununan rayanjara tam nifto pan kafana anito pilmanusana si mabiful suruari vlopul suruari fuiti kui nu hutafit to natin nifanana atesta ati klas mavuluan analamang otumachat fakna karat fat fa vifit funan ireno likipatra na tonga sultena atamin'ity fifaninanana ity ho an'ny antsinanana sy boeny dia androany ihany koa izy ireo nanatanteraka izay fotoana fanokafana ny taompilomanosana 5420 20 izay sy ny ho amin'ny testa de classement ihany koa nanomboka to andokotrany a ny androany sy omaly de testa de classement a ho an'ny nageur rehetrarehetra tapakandro maraina omaly sabotsy a 100 mètres spécialité et tapakandro mandehariva deuxième spécialité faro an'ny ankizy zany de ny andro maraina efa 100 metatra katonage na efa 100 metatra nage libre c'est bon zany fomba fiteny teknika mila tsiny amin'ny teny frantsay ny anaovana an'io a de mba ametraka laharany mpilomano aloha ahafahana mijeren'izay ankizy a amonjy an'le mitinina amin'ny Botswana aloha le kanina Botswana zay atao amin'ny volana février de mba farafaratsy tsika manana lista zany sy laharana ahafahana manondro ny ankizy zay andeha any io moa tsy afaka mametra isy fa miankina amin'ny vola ananantsika ministera moa zany fa farafaratsy tsika efa manana lista zany hoe reto no alefa mba alefa lomba koa ny anarana Raha zay no fanomboana manahoana ny atao hoe rendez-vous goavana ho an'ny fédérationna zany amin'ny taona 2020 eo amin'ny lafin'ny fiofanana aloha de manana amin'ny volana janvier izay a de efa mieritreritra anofana ny mpanazatra rehetrarehetra zay mieritreritra hiditra ao anatin'ny tontolo lomano zany e iarahana amin'ny fina zany a mpanazatra vahiny no aveto expert moa zany manarak'izay a ny championnat de mada zay atao any Majanga amin'ny volana février a de ny championnat de sur bassin de 25 io amin'ny bassin de 50 metatra de ny championnat de mada koa amin'ny bassin de 50 metatra zay atao eto Antananarivo amin'ny volana aprily Arak'izany dia maromaro ny fandaharam-potoana miandry ny Federasiona Malagasy ny taranja lomano amin'io taona 2020 io. Fa ho an'izay taranja lomano izay ihany dia miezaka mampiroborobo sy mampivelatra ity taranja ity zareo ao anivon'ny Federasiona Malagasy ny taranja lomano ka ny 25 janoary zao ary dia fantatra fa hisokatra ho an'ny daholobe ny federasiona amin'izay taranja lomano izay amin'ny lafin'ny fananana mazava loatra ireo mpilomano tsy manana karapilalaovana fa ireo any anivon'ny sekoly sy any anivon'ny orinasa sy ny olontsotra izay ti ity taranja ity no ampandraisin'izy ireo anjara amin'ny alalan'ny fifaninanana zay ho taterahana etsy Betongolo ny 25 janoary 2020 mitondra fanazavana mikasika ny ilay izay ny tompona andraikitra ny serasera eo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja lomano dia izany natasoamportos mitondranay ny anarany a ny tanjonay amin'ilay izy dia mba ampiroborobo sy ampivapitombo ny mpilomano ary any an-tanana ny olona rehetra ao anatiny izavy izany no afaka mandray anjara amin'izay hoe lomano ho an'ny daholobe izay ny orinasa tena entanina sy ny sekoly a ary ny mpianatra sy ny olona rehetra izay no misosie raha mifahitana azy inona na tonga anareo hoe hiditra amin'izay hoe aleo amaosana ny olona rehetra betsaka notsoka fantatra ny lomano izany hoe raha te hiditra ho anatin'ny sehatry ny lomano a de betsaka notsoka mahafantatra azy de amin'io mampafantanana ihany hoe ahoana raha hiditra ho anatin'ny sehatry ny lomano a ny amin'ny club a ny beky zany hoe efa fifaninanana ve zany izy io sa mbola misy hoe fampianarana amin'ny lomano zany hoe journée récréative ny manaovany anazy tsy hoe tsy mahay milomano fa ny mahay milomano a fa ny miditra ao anatin'ny sehatra
amin'ny 25 janvier 2020 ao amin'ny piscine Betongolo no atao. Misy fanasana ho alefanay any amin'ny tety isaky ny orinasa izay. Mitety kokoa izay amin'ny sekoly rehetrarehetra ary ny olontsotra dia ny toerana efa misy fidirana hoanay. Misy défilé izany fampahafantarana ny orinasa izay mpandray anjara rehetra amin'io. Dia misy koa ny water polo izay filalaovana baolina ao anaty rano ho mpandray anjara. Dia misy ny chasse au trésor izany hoe misy trésor alefanay ao anaty rano dia mitady an'io dia lasa fifaninanana ilay izy. Dia misy koa ny course natation izany hoe milomano izay vonona amin'izay 33 mètres ny bassin dia mandray anjara izay vonona. Dia manome izay remise ao anatin'izay izany hoe rehefa avy manao izay rehetra izay dia misy loka homenay izany ho an'ny. Izy io hoe misy kalitaona sa tonga dia miaraka ao daholy? Arakaraka ny misy kalitaona ilay izy raha ohatra izany hoe mandeha izany ny ankizy dia samy ankizy mandeha ny lehibe dia samy. Fibatana Fonjambi nanatanteraka ny fivorimbe ara-potoana na ny AGO izy ireo omaly tetsy amin'ny koma tetsy ivandry mbola nahazo fitokisana zato isanjato avy amin'ireo likiparitra ny filoho mpitantana ny federasiona Randrimanarivo Arnel. Nambarany fa dia taona ziana ho an'ny taranja fibatana Fonjambi ny taona 1940. Mitondra fanazavana mikasika indrindra ny zava-dehibe ny vola tao anatin'izay fivoriana izay ny lohan'ny federasiona sy nanao ny jery sady ny fandaharam-potoana amin'ny taona 2020. Ny farana tokoa ny taona 2020 ty ary nisaoran'Andriamanitra ny zavatra rehetra vitatra amin'izay ary teto amin'ny lafin'ny tontolo ny fanatanjahantena izany nampandeha ny performance ny fibatana Fonjambi dia isaorana ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina sy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinko Roberto ary ireo mpiara-miasa aminy sy ny filohan'ny komite olympika malagasy ilay nasolo ny ekofiteny izay anisan'ireo olona finahitana sy angatana nanana ny fahombiazany fibatana Fonjambi izay tamin'ny taona 1940 ity satria ny zavatra ngeza be indrindra mba dia nahatonga antsika Madagasikara ho top 10 tamin'ny jeux africain izany hoe tamin'ny taona 1960 izay premier jeu de la communauté dia natao teto Madagasikara izay lasa nivadika ao jeux africain dia mbola halterofily ihany tamin'izany fotoana izany no mitondra sy nibata ny medaille volamena voalohany tamin'ny 1960 tamin'ny alalan'ny topoklaemin ary amin'izao taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo teo iny izany dia mbola halterofily sy ny basket no anitondra an'izany medaille volamena izany dia taona ziana ho an'ny fibatana Fonjambi iny ary nahazo arbitre internationale telo izany tsika vehivavy tamin'ny halterofily dia arbitre internationale anankiray tamin'ny bodybuilding dia iverny izay anisan'ny ampisongadina ihany koa ny taona 1940. Tanana dia tsy hoe ianao hitantana foana amin'io toerana misy anao io izay teneniko tamin'ny mpitantana rehetrarehetra tany amin'ny ligue sy ny club izany satria mila releve izany ny fitantanana satria amin'ny disadisa misy amin'ny fanatanjahantena amin'izao fotoana izao izay olona tsy tao anatin'ilay fanatanjahantena dia lasa mikorotana ilay fanatanjahantena amin'ny ankapobeany tsy laza fotsiny amin'izay federasiona misy amin'izao fotoana izay mifanonganongana sy dia misy fiatraikany any amin'ny atleta sy ilay performance izy dia izahay izany dia manomana isaparitra manofana ny dirigeant sportif iarahanay miasa amin'ny comité olympique dia ny releve sy ny atleta moa izany dia ezaka indray ezaka izany izahay hidina amin'izay any amin'ny ecole izany amin'ny taona 2020 iny satria efa anisan'ny mazava amin'ny olona izany fa ny fibatana Fonjambi dia anisan'ny mampitombo ny zaza izany amin'ny akapobeny. Izany hoe nanao irera tany am-boalohany satria lasa nitantana foana n'ireny likipaty ireny ka rehefa navenanareo tena amin'izay zareo dia somary sahirankirana nefa amin'izao fotoana izay ilay mahatonga an'ireo fampifanana sy ny fanampinana ny fitiatavana an'ireny lalam-bola ireny izany sy ny fifandraisana amin'ireo manam-pahefana eo an-toerana
dia miezaka ny federasion nanampiana azy ireny ary mino fa efa nanomboka tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo iny dia efa nisy ny ny faritra izay nisongadina tamin'ny fikarakarana an'ireny championnat ireny. Ny programa anasa amin'ny taona roapolo sy roa arivo iny moa dia lavalava iny satria tsy maintsy manatrika championnat du monde ny bodybuilding, tsy maintsy manatrika ny championnat du monde ihany koa ny halterofilia ary ireo championnat régional izay misy rehetrarehetra dia tsy maintsy ohatria ny halterofilia sy ny bodybuilding. Ny championnat de Madagascar zany dia hotaterahana ny premier 2-3 mai any Antsirabe amin'ny taona roapolo sy roa arivo. Ny compétition na qualification na juge olympique farany dia atao any Maurice ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo ny volana avril izay tsy maintsy andraisan'ireo atleta zay efa manana ny décompte de points qualification zany dia i Arozina eo vehivavy miampy ny Vania ary Erika sy Larion ary Tojoa amin'ny akapobeny sy Timinatareo zany no anisany hoe anisan'ny hiady ny tapakila ho any Tokyo. Ho an'ireo mpitantana fanatanjahantena dia tsy mikely soroka ihany koa ry zareo anivon'ny komite olympika malagasy sy ry zareo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena manome fiofanana ho an'ny mpitantana fanatanjahantena eto amintsika mba tena ampizotra amin'ny tsakany izay andavany araka ny tokony ho izy izany fitantanana izany amin'n'ity lafin'ny fanatanjahantena ity. 17 no isan'izy ireo no nahazo izay fiofanana izay nandritra ny efatr'andro. Fitinina aminao anatin'ny fanatanjahantena ity ny votoatiny izay vaovao izay. Mpitantana fanatanjahantena misa 17 mianadano na vita fiofanana amin'ny mahampitantana fanatanjahantena azy ireo. Ramaro Santoavina avy amin'ny anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena no nizarany traikefany tamin'ireo mpiofana naharitra efatr'andro. Taorian' izao fiofanana izao dia afaka avy hatrany hitantana fanatanjahantena izy 17 mianadahy ireto any amin'ny sehatra tsirairay misy azy avy. Ny fahofanana ho an'ny dirigeant sportive dia raha ntsika malala fa miteraka olana ny fitantana fanatanjahantena eto Madagasikara. Izay indrindra nahatonga ny comité olympique malagasy nahatonga azy nampakevitra hanamafy sy hanatsara ary hampitombo mandrakariva ny fanofanana ho an'ireo mpitantana ara-panatanjahantena. Ao anatin'izay zany misy amin'izay ny fanoroana lalana satria ny fanatanjahantena dia fehezin'ny CIO comité international olympique sy ny charte olympique izay no hitolana ny fanatanjahantena erak'izao tontolo izao manaraka izany isika malagasy. Izay no atao ato anatin'ny fiofanana izay mpanaovinay isan anatin'ny heritaona manoma misy faritra anakitelo na efatra no hanaovanay fiofanana. Dia ao anatin'izay no ampitana fahalalana fitantanana ny fanatanjahantena manomboka any amin'ny club io hatrany amin'ny fédération hatramin'ny fifandraisana iraisam-pirenena izay misy ny fanatanjahantena. Ny mpandray anjara matetika eo amin'ny 25 no tadiavinay fandraindray a misy ny faritra mitady olo 15, misy ny mahatonga hatramina 30 fa 25 eo isanikiny andihany no avoakanay. Ary zay 25 zay a misy ny avy any amin'ny fédération, misy ny avy any amin'ny ligue, misy koa ny avy amin'ny section ary tsy voatery olo ihany akory fa rehefa sampana misana fanatanjahantena dia miara-miasa aminay. Ohatra ny any amin'ny gendarmeria, ny any amin'ny polisy, miaramila na ny any amin'ny AGF ohatran'ireny na any amin'ny toeram-pianarana, toeram-piasana hafa ary dia miara-miasa aminay. Ohatra ny any amin'ny université dia hofaninay ao anatin'izany fifanana zany tolo. Ary ny zavatra anankiray anisan'ny mahazava-dehibe azy ity zany dia ny fahaizana mifehy sy ny mifampifehy eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny fanatanjahantena. Izay angamba ny tena zava-dehibe sy sarotra ny mifehy sy mifehiza. Fiaramiasan'ny komite olympika malagasy sy ny MGS no nantanterahana izao fifanana izao. Hotolorana sertifika avokoa ireto mpandray anjara ireto ho entin'izy ireo manatanteraka ny asany. Ary fanadiadiana farany ho arahantsika amin'nyity hariva itya tsy vaovao mahakasika ny fanatanjahantena izy ity fa dia amin'ny maha fety ny andro, amin'ny maha krismasy ny andro dia nan'olotra manokana ity fanadiadiana ity zahay eto amin'ny fandarana mahery satria anisan'ny mampiavaka ny fetin'ny noely ny chocolat ka dia fiaramiasa amin'ny chocolaterie Robert dia aseho antsika ao anatin'nyity fanadiadiana ity izay momba ny chocolat vokatra vokarin'ny chocolaterie Robert zay atolotra antsika rehetra mpakafy ny fanatanjahantena amin'izao ankatoko ny noely izao.
Dia ini sehari maaf nafra ini yang kita pelas tu kuafu nu ametra konfiluma umat rapiona uam nitona arupul suruari findai iti nu fandara nama yer farani uam nitona asiven binfulu suruari fiti amni faru binfulu nifulana a januari arupul suruari findai sikia amiona yetu yetu dia tiainai saat yetu ni fandara nama yer supaya masyarakat yetu nana mtusan fandara na ni mirari Christmas sambat awat sikia si itombo vau utatan nizani itona ropul suruari vizani sikia reta atia izai hinu masakas narus tup klas tup kufavi minus manatene zaif atia tisaraka amni matevea yanareu ar tisaraka yanchu amni fandara na mairi sakinyaladi zeara atikia yetomni ifaita laftra matevea dia mameta kani viluma usam tsara uam nitona vau viluma tupku makasitaka tupkla Luma tepuk fahy.